Vatimpana etni pasteur Barbier Kristina. Iondrika ivavaka sika ry havana. Dada malala izay ny an-danitro, endreny famindram-pona ao aminay, satria dia nomenao tombonandro vaovao zahay manambara ny faharetanao sy ny fitiavanao anay zanak'olombelona. Makasitraka indrindra amin'ny fahavelomanao izay omenao anay amin'izao maraina izao, ary ndreto izahay manantona anao amin'ny alalan'i Kristy Jesosy zanakao, midera sy mankalaza ny anaranao masina ary manome voninahitra ny anaranao. Fona aminao zahay Jesosy, amin'izay rehetra tsy ankasitranao, nampalahelo ny fanahinao mahery, sasao amin'ny rano masina izahay. Andray ny famindram-po sy ny famelan-keloka avy aminao. Ankehitriny zahay mangetaeta ny fahamarinanao. Sambatra hoe ianao noana sy mangetaeta ny fahamarinana fa izy no ianao no vokisana. Tompo mpanjakana io, fanamasinao ane hitarika an'izao mpanompo vavinao izao, hanambara ny teninao. Fanahinao masina ny ampianatra anay indray amin'ny tian'io ity. Koa dia mitenena tompo araka ny fombanao, fa tsy ny mofy ihany tokoa ny hovelomanay, fa ny teny rehetra izay lokon'ny vavanao Andriamanitro. Ny haja ny voninahitra ny hery sy ny fahefana ho anao efa hatramin'ny taloha ankehitriny ary ho anao mandrakizay. Amen. Miarahabantsika ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta ary ampitomboana amintsika lalandava ny fahasoavanao mba ampiadanana avy amin'Andriamanitra Ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika ary koa ny fampiraisana miaraka amin'ny fanahy masina. Ny lohatenin'ny fampahirezana izay hozaraina amintsika amin'ny tian'io ity dia mitondra ny hoe ireo fanjakana roa. Ireo fanjakana roa. Hosokafantsika ny baibolintsika, hojerentsika ny filazantsara ny Jesosy Kristy Tompo nisoratan'ny Lioka. Lioka toko faha 2:10, andininy faha 4:10 azafady ka hatramin'ny faha 8:20. Vakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo avy any Nazareta manao hoe: ary Jesosy namoaka demonia mona, ary rehefa nivoaka ny demonia dia niteny ilay mona ka dia gaga ny vahoaka, fa hoy ny sasany, Belzebuba lohan'ny demonia no namoahany ny demonia, fa ny sasany kosa naka fanahy azy ka nangataka famantarana taminy avy any an-danitra. Fa izy nahalala ny heviny dia nanao taminy hoe ho foana ny fanjakana rehetra izay miady an-trano ary ho rava ny ankohonana izay miady an-trano. Ary raha Satana koa aza no miady an-trano, ahoana no aretan'ny fanjakany? Fa hoy ianareo, Belzebuba no amoahako ny demonia. Fa raha izaho mamoaka demonia amin'ny herin'ny Belzebuba, dia amin'ny herin'iza kosa no amoahan'ny zanakareo azy. Koa amin'izany dia ho mpitsara anareo ireo. Fa raha ny ratsan-tanan'Andriamanitra no amoahako ny demonia, dia tonga aminareo tokoa ny fanjakan'Andriamanitra. Raha ny mahery mivonona amin'ny fiadiany no miaro ny tranony, dia tsy haninona ny fananany. Fa raha avy kosa izay mahery noho izy ka mandresy azy, dia alainy ny fiadiany rehetra izay nitokiny ary izay azony. Ho babo dia zarainy. Izay tsy momba ahy dia manohitra ahy, ary izay tsy miara-mamory amiko dia manahaka. Raha mivoaka amin'ny olona ny fanahy maloto dia mandeha mitety ny tany tsy misy rano izy, mitady fitsaharana, ary rehefa tsy mahita dia hoy izy, hody any an-tranoko izay nivoahako aho. Ary noho ny tonga kosa izy dia hita fa voafafa sy voavoatra ny trano, ary dia mandeha izy ka mitondra fanahy fito hafa koa ratsy noho izy dia miditra ireo ka mitoetra ao, ary ny faran'izany olona izany dia ratsy noho ny voalohany. Ary raha nilazan'izany Jesosy dia nisy vehivavy anankiray teo amin'ny vahoaka niantsoka nanao taminy hoe sambatra ny kibo izay nitondra anao sy ninono izay ninonoanao. Fa izy nanao hoe eny tokoa
kanefa maika sambatra aza ny miaino ny tenin'Andriamanitra ka mitandrina izany. Amen. Ray masonao, mana-masinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Intsika araka izany ary havana malala ao amin'ny tompo fa misy fanjakana roa samy mitady antsika. Misy fanjakana roa samy mitady antsika. Ny anankiray dia ny fanjakany mazava ary ny anankiray kosa no fanjakany maizina. Fantatsika fa ny fanjakana rehetra dia samy manana ny kapiteniny avy. Dia izao ary, Jesosy no kapiteniny mazava ary mazava ho azy ny devoly kosa no ho an'ny maizina. Ny boky voalohany amin'ny baibolintsika dia manambara fa nisy fifandrafiana hatramin'ny voalohany ireo kapiteny roa ireo. Araka ny voalaza ny Genesisy 7:5-10 any izany. Samy mitady mpanaraka azy ireo ary samy hafa ny fikenjin'izy ireo amintsika. Ny devoly na Satana ry havana no Andriamanitra izao tontolo izao, mpanjaka ny fahamazinana. Izy no atao hoe menarana antitra, mpamitaka mahay, rain'ny lainga. Inona ary ny fombany? Inona no ataony amintsika? Azo lazaina ry havana fa izay nataony tamin'ity lehilahy voalaza tamin'ny teksta ity dia ohatra n'izany koa no ataony amintsika olombelona. Hita fa nijaly io demoniaka io ry havana. Tsy nakafanahy azy fotsiny ny devoly fa tena niditra tao aminy ka nahatonga azy ho very saina mihitsy. Araka ny lazain'i Mateo dia hoy izy hoe sady jamba no mona ilay demoniaka. Ny devoly zany no nitarika sy nifehy azy araka ny sitrapony. Zany hoe voababo izy, tsy nanan-kery, tsy nisy fanantenana. Tena zava-doza izay tsy izy izany ry havana. Izany hery mahatsiravina izany indrindra ry havana no mbola mitady hambabo antsika amin'izao ankehitriny izao. Hitadiavin'ny devoly lalana mandrakariva mantsy nitarika ny fanahintsika ho ao amin'ny fanandevojany fahotana. Misy antony ny tenin'ny Petera apôstôly manao hoe mahonoana tena ozy miambena fa ny devoly fahavalonareo ozy mandehandeha tahaka ny liona mierina mitady izay arapany. Ao mandrakariva ry havana ny fakapanahy satria dia tiany devoly ny hahavery ahy sy anao. Zany no maminy indrindra. Kanefa hafalavitra ny fomban'i Jesosy izay kapiteny ny fanjakany mazava. Hafalavitra ny zavatra kendreny. Jerentsika ange araka izao tantara izao, fantats'i Jesosy fa babo tokoa io demoniaka io. Fantany fa tsy nanan-kery, havonjy tena izy. Ary ny fahafantarany izany indrindra no nahatonga azy anantona sy hamonjy ilay mahantra. Hoy ny filazantsarany Jesosy Kristy araka ny lioka hoe efa tonga mantsy ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Ry havana malala amin'ny tompo, endre ny fitiavan'ny mpamonjy izao tontolo izao. Sady vonina Jesosy no mahay manafaka izay voafatotro ny devoly. Hoy ny teny eto, raha avy izay mahery noho izy, noho ny devoly zany, dia alainy ozy ny fiadiany rehetra izay nitokiny ary izay azony ho babo dia zarainy. Raha ilay demoniaka zany no nanontaniana dia mety toy izao no mety no teniny hoe voababo aho nefa tonga Jesosy navoaka ny demonia tato amiko ary dia mahateny aho zao no mahiratra aho zao. Zany ry havana dia manambara fahafahana mahagaga vitan'ilay mpanjaka, vitan'ilay maheritsika dia Jesosy Kristy Tompo avy a Nazareta izany. Hatramin'izay ka mandraka ankehitriny dia marobe koa ny olona voababo ny fahotana. Ka izany natonga ny
Paoly nilaza hoe indro olo mahantra aho, iza no anafaka ahy amin'ny tenany ity fahafatesana ity. Nefa aorian'izany ry havana dia hitany fa fahafahana ka loabolan'ny fifaliana izy hoe misaotra an'Andriamanitra hoy izy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompontsika. Voalazany izany ao amin'ny Romanina 7:1-20 ka hatramin'ny 5:20. Eny ry havana, misy fanjakana roa, misy kapiteny roa, ireo samy mitady ny fanahitsika. Kanefa izao ry havana, antsika ny misafidy izay lalana alehantsika. Zany hoe fifidianana izay hoe mavesa-danja sady adidy lehibe izany. Hoy Jesosy eto amin'izao andahatsoratra masina izay nenointsika izao hoe izay tsy mombay hozy izy dia manohitra ahy, ary izay tsy miara-mamory amiko izy dia manaka. Hita zany fa nisy lohan'ny jiosy tafavory teo izay tonga mba manahirana an' Jesosy, tsy nentinino azy sady nanao azy ho mpiara-miasa amin'ny devoly. Indray ry havana, ny fahasahian'ireo olona ratsy fanahy ireo teo anatrehan'ny zanak'Andriamanitra. Ny navalin'i Jesosy azy dia mazava tsara. Ahoana hozy izy? Ho foana ny fanjakana rehetra izay miady an-trano. Ary raha Satana koa aza no miady an-trano, ahoana no aretan'ny fanjakana hoy Jesosy? Samy hafa tokoa ny fanjakan'i Jesosy ry havana sy ny fanjakan'ny devoly. Ary izao ary hoy ny Tompo hoe antsika ny misafidy izay lalana alehantsika. Raha ny aim-panahy no heverina dia tsy misy ny hoe anelanelam-panahy, tsy momba ity, tsy momba iry, fa tsy maintsy ho anisan'ny miaramilan'i Kristy na ho anisany miaramilan'i Satana. Izay tsy momban'i Jesosy dia tsy maintsy ho amin'ny andaniny Satana ka manohitra an' Jesosy. Ry havana malala ao amin'ny Tompo. Heverin'olona sasany fa mahazo milalao amin'ny fahalotoana sy ny fahotana isan-karazany izy nefa mbola hiraikitra amin'i Jesosy sy ny fanantenan'ny fiainana mandrakizay koa. Tena diso hevitra izany olona izany ry havana. Ny mpirorosaina dia efa ny Satana rahateo, ary amin'ny andro farany dia ho eniny, tsy maintsy ho eniny ny feon'i Jesosy manao hoe tsy fantatro ianareo, miala amiko ianareo rehetra mpanao meloka. Araka ny voalazan'i Jesosy any amin'ny filazantsarany nosoratan'ny Lioka 3:17-20. Ka dia izay miandany amin'i Jesosy kosa no hahazo valisoa mahafinaritra ka hitenenany hoe avia ianareo izay notahiny raiko, mandovà ny fanjakana izay voavoatra ho anareo. Eny ry havana, antsika ny misafidy izay lalana alehantsika, ary tsarovy anefa fa tena ho sambatra tokoa isika raha misafidy hanaraka an' Jesosy marina tokoa. Noho izany, amaranana an'izao fampahirizana izao, mila miambina isika, fiambinana hatramin'ny farany ary no tadiavin'ny Tompo amintsika. Rehefa voaroakan'i Jesosy ary ny demonia eto dia mbola nanome anatra Jesosy mba tsy ho voa indray ilay olona izay nivoahan'ilay demonia. Hoy izy, raha mivoaka amin'ny olona ny fanahy maloto dia mandeha mitety ny tany tsy misy rano izy, mitady fitsarana, ary rehefa tsy mahita dia hoy izy hoe ody any an-tranoko izay nivoako aho. Ary faran'izany olona izany ohatra dia ratsy noho ny voalohany. Na dia
no resena indray mandeha aza Satana, dia zao no tsaroviryavako mikely aina koa izy mba hazahoany miverina anjaka ao am-pon'ny olona. Ka noho izany dia fiambenana hatramin'ny farany no ilaina. Mila miambina ry havana, manaraka ny nakany devoly fanahy an' Jesosy tany anefitra, dia hoy ny teny fa nandao azy izy aloha, araka voalaza ny Lioka 4:7-10, tahaka ny fiandrasan'ny bibidia izay arapany koa no iandrasan'ny Satana fotoana izay hazahoany ny fanahin'olombelona. Ry havana malala ao amin'ny Tompo, mila mitandrina itsika, mila mitandrina itsika. Ary zany nahatonga ny Paoly ary milaza hoe koa izay manao azy fa efa mijoro tsara dia aoka izy hitandrina fandraolavo. Fiambenana hatramin'ny farany no ilaina, fiambenana hatramin'ny farany. Ary zany nahatonga ny Davida ary nilaza amin'ny teny zao manaraka izao manao hoe ato am-poko no reketako ny teninao mba tsy hanotako aminao. Salamo 7:120. Jesosy mantsy amin'izao teny zao dia nilaza hoe eny tokoa kanefa sambatra aza ny miaino ny tenin'Andriamanitra ka mitandrina izany. Ny fifikirana hatrany amin'ny tenin'Andriamanitra. Raha ny tenin'Andriamanitra no ekeny antsika hatramin'ny farany dia tsy ho diso fanantenana antsika ry havana, fa ny fandresena azo dia tsy inona izany fa ny fiainana mandraka izay. Mahereza ry havana, mahereza ry havana fa misy fanjakana roa izay mitady antsika. Aoka antsika hisafidy ilay fanjakan'ny mazava dia ny Jesosy Kristy Tompo zany, ary aoka antsika hiambina hatramin'ny farany. Azy irery ny voninahitra, antsika kosa ny fiambenana. Amen. Hivavaka antsika ry havana. Misaotra anao indrindra zay Jesosy amin'izany teninao izany. Mankasitraka fa mbola nivelarinao teto anatrehanay ny filazantsara soanao, ahafahanay misafidy ny fanjakan'ny mazava dia ianao zany Jesosy Kristy mpanjakanay. Ta io ny teny hitsira ao anatin'ny tsirairay avy, ary dia ampio Tompo ny tsirairay avy mba hiambina fa ny fahavalony tokoa dia masika mitady izay arapany. Fa raha mitoetra ao amin'ny teninao zahay dia tanteraka aminay tokoa ny teninao hoe izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Misaotra Jesosy malalako, raiso ny fitahiana ry havana ny tsodrano izay ho tonona amin'ny anaran'i Jesosy. Hitahy anao an'i Jehovah ka hiaro anao, hampamirapiratra ny tavany aminao an'i Jehovah ka hamindra fo aminao, hanondratra ny tavany aminao an'i Jehovah ka hanome anao fifaliana sy fiadanana. Fidio ny mazava hoy ny Tompo, miambena hatramin'ny farany. Aleluia. Amen. Tahian Jesosy daholo ry havana.